Mana-namagna managna anao, manan-kavagna managna anao, isan'andro irôfiko tsy mety tôfiko moa hasambaragna managna anao. Amamianao fa karaha vadiva ô, atsika ity afa tsy lala ô, tsy tambariko amin'ôlo na amy longo, anahy aniha, zegny tiako hainao. Ato amin'ny Bouddha Bar Isoraka isika no handray ny vahintsika, mpanakanto miantsehatra eo amin'ny tontolon'ny slam, tsy iza izay fa i Makoajoma. Difoky ny maso tsy afaka ny tompony, asa vadi-drano, tao-trano tsy vitan'olo araiky. Ôtry fiteny raha mikoriagna tsika mitovy, maro ny fôko fa regny aty fôko tsy haiko fa aminà tsy karazagna sy karazagna araiky. Ke tafiraikitra agnatin'ny fôko fô tsy joroan'ny saiko, fôtsy mena maintso ny lokon'ny saiko ka tsy voafafa fa tiako anao, tiako izy, Tiako malônga antsika aloha ny tiavako ny hafa. Velogno tagnatin'ny fifagnampiagna nandalo ny fihavanagna. Hazo tokagna tsy mba ala. Tsisy managna ny ampy fô tsara ny mifagnampy ôhatra. Namafisiny sy nabaribary fô zay tsy mahay sobika mahay fantambara ary zay manambady lava tsy mindran-tôhatra. Velogno tagnatin'ny firaisankiagna, fitia takalo fitiaka e, ny fifankatiavagna natao ôfagna. Fa zay maha-kolontsaigna malagasy, manan-kasy, tragno atsimo sy avaratra ke, izay tsy malenky alôfagna. Mandon-tratra e! Mirehareha fô gasy tatao be. Zaza gasy tera gasy vao ostrogène menaka ary nahazo tro-drano tam razambe. Ny hazo no vaniko lakagna, ny tany naniriany no tsara. Gasy tsara. Ary raha ny kanto kitondra miakatra, ampafantariko ananjy fa tany nipoirako i Gasikara. Arôvako tsy avôtro, tsy fôko, ndôsiko agnaty fôko satria tanindrazako. Ka na malaza mety ôtra sahiragna, Tsy magnino, mandon-tratra mirehareha fô zaho tô tsy megnatra karazako. Gasy tiako. Zay ny sanganasa voalohany zarainao ho an'ny mpizahantsika ny eto Point Carré. Miarahaba anao Makoajoma, tonga soa ny eto Point Carré. Mbola tsara antsika jiaby, magnano mbola tsara anare zay mijery ambadiky écran ty amin'izao fotoagna izao. Igny zao misy titre le sanganasa teo igny sa ino titre anazy? Gasy tiako. Gasy tiako. Na agnatin'ny fijaliagna agnatin'ny ino fier fo hein. Marigny zay. Ny eto magnano fisaoragna anao nagneky ny fagnasanay ny agnatin'ny point carré hikoragna eto atsika satria managna ny kanto mampiavaka azy Makoajoma izay. Ny araka fantranay moa dia agnatin'ny tontolon'ny tononkalo, slam, slam poésie. Fa ho an'izay ngeny mbola tsy mahafantatra, eto moa anao hamaly an'izay hoe Mpanakanto avy aiza zay Makoajoma zay? Za moa zegny mpanakanto avy agny Tamatave. Avy a Tamatave. De ny tamin'ny voalohany tagny ny nataontsika hoe nanombohanao tamin'ny resaka slam, tamin'ny resaka tononkalo, mba tantaray aloha hoe tamin'ny voalohany tagny, tamin'ny resaka fanoratana. Nanombohany zegny tampianaragna. Angamba nahafantarantsika jiaby tononkalo zegny tampianaragna daholo angamba voalohany. Dia nanomboka tagny zegny nanoratra tononkalo, tononkalo natao ampitokiko fô, indosigny hoe raha mampimampimoe le mahafalifaly antegna zegny soratagna teo. Dia nandeha fotoagna nanoratra fôgna, nanohy nanoratra za fa tsy haiko hoe andeha ampiasaigna amin'ino ma izy io fa raha nosoratagna karaha igny tagny. Dia nisy fotoagna amizay za nagnano cours tamin'ny Alliance Française Tamatave, dia za isaka maka boky ao, maka boky poésie. Dia nanontany anah ilay bibliothécaire takao hoe anao moa tia silamo volagniny? Dia ah volagniko fa ino moa silamo zegny? Na zegny tsy fantako aby. Dia nazavazavaina anah hoe silamo tononkalo fa amin'ny endriky moderne sy ny tariny. Dia avy eo moa zegny za niatriky session slam tamin'ny Alliance Française tao amin'ny collectif Taly, slameur an'i Tamatave. Dia avy teo amin'izay nango tamin'igny nahita sehatra, nahita sehatra afaka nivelagna, afaka nizaragna le zavatra nosoratagna hatrizay zegny. Dia nandeha moa fotoagna jusque zao mbola agnatin'ny tontolon'ny kanto. Dia dika zegny izy koa ataontsika hoe le nao nidriky ho professionnel kokoa tagnaty resaka slam, slam poésie zay, nanomboka faha firy taogno teo vitanao zay? Rango 14 taogno za fa nanomboka nagnano slam, dia tagnatin'ny fotoagna jiaby zegny zegny, eo misy an'le magnano festival, magnano résidence, ndraiky mi-participe amina karazana événement, karazana concours maro samihafa. Dia amin'ny alalan'ireny zany nahatonga nahatonga an-tegna ny nitombo expérience ka lasa hoe professionnel agnatin'ny le sehatra. Makoajoma, eo ny resaka tononkalo, eo koa ny resaka dihy misy anao, dia eo ihany koa zegny resaka hira koa misy anao. Ino no tianao viagna zegny hoe nanambatra io ataontsika hoe zavatra kanto anankitelo? Tia andeha n'ino? Ny tegna marina zegny samby tiako zare jiaby. Dia za moa zegny gango tamin'ny mbola kely fa tia nandihy agnatin'ny fetim-pianakaviagna regny, agnisan'le mpanokatra bal igny. Ah ouais? Ya. Dia avy teo niara-niasa tamin'ny compagnie Micro, tao zegny agnisan'ny tegna nandihizako voalohany. Zare moa zegny agnisan'ny nagnofagna nagnofagna anay. Dia nandeha ny fotoagna niara-niasa amin'ny compagnie Tahala izay avy a Tamatave, presque avy a Tamatave daholo. Dia le slam fa te foagna. Dia tagnatin'le slam nefany, slam afaka mivelatra, afaka ataonao mozika, afaka ampiarahanao amin'ny dihy, afaka ampiarahanao amina peinture, zay zay agnanaovanao ananjy zegny mety. Dia avy teo amizay za tapa-kevitra zegny hampiaraka slam ndraiky mozika. Dia karaha zay zegny managna groupe magnano mozika agny Tamatave, Manankasy agnarany, magnano fusion traditionnel fusion moderne. Dia après amizay rehefa nandeha fotoagna, eo le misy an'le groupe, eo le côté danse, dia za ndraiky magnano collaboration foagna miaraka amina mpandihy, miaraka amina artiste discipline samby hafa. Na zegny le le art zegny hitako tsy zavatra fermé izy fa zavatra afaka misôkatra. Dia igny zegny hitako tegna agnisan'ny tiako agnatin'le tontolo hoe anao tsy voatery hoe tsy maintsy ah anao slameuse dia eo foana anao tsy afaka manga, tsy afaka mivalanitra, tsy afaka mivalanitra ty fa hitako tontolo itadiavan-tegna bonheur an-tegna koa zegny agnatin'le izy e. Dia zegny hitany fahafinaretana anazy zegny le mi-découvrir zavatra vaovao, expérience vaovao, aventure vaovao. Dia agnisan'ny hoe atsapan-tegna fa miaigna an-tegna agnatin'le zavatra. Tsy navoahomagna antsika, agnisan'ny nahaizako anao manokagna le sanganasanao hoe Anany Amaray. Dia za tsy hivolagna izy jiaby fa mba asiava sombiny zegny tadidinao ny agnatin'igny na fohy kely le hoe Anahy ny Amaray Makoajona. Ok. Koa mbola mitempo fô ny foko, za zegny tsy resy fa mbola miady. Fa igny anakako mbô tsy midoko, na iantretreky za tsy voly mitady, nagnanatry dady, raha ifehagna tsy fôragna, ke kô tsy kivy zegny, fandresegna no miandry. Tsy mila mandrimandry, eska atao zegny tsy very megna, ke nafoko ny nahy jiaby niany, mba ilaminako, ifaliako sy iadaniko amin'ny hamaregna. Fa io tsy vitan'ny menimenty sy place nangotongoto kô tianao tody milofosa, matanjasy kô kanosa, mifegna, mameeza tegna, araho asa le nofinofy, izy kô tianao tontosa. Anadriamandreny no tsipakombalahy, aza mitsipadona lakanitagna. Tro-dran'olobeo ny raha mahery, ka ombilahy mazava lôrô. Tsara mandroso anao ngia, ary koa tsara miverigna. Mazaka magnirika ny fitadiavagna, ny fitiavagna ny hanjaha. Tsy agnaty betro fa ny mandrevirevy fô asa atao be, izy koa tianao ho lavorary. Adinoa ny vintagna, aza miantehitra amin'ny lahatra sy anjara. Fantara, fa anao tokana ny tompon'andraikitra vaonao sady farany, ka aza mizara tsigny amin'ny hafa. Mandiniha tegna, izy koa fiainanao tsy mety manjary. Azo variagna mangatak'andro fa ny fotoagna mandeha ary ny fotoagna vidiagna lafo. Ke mbô rikarika manafo. Ko avy ny tandrogno sorogno vatagna aiko anaty ho vantagna fô ny mahasoa vao mahafinaritra izy koa tianao fiadanagna anao nafosafo. Fa tsy ho ketraka, tsy magnekivo ny taketrako jiriko jiaby efa napetrako za ho sambotry za mpandresy ny tagetrako tsy ho androandry za tsy agneky hiala maigna mandô mitratra sanabavy za miady. Tsy maintsy anahy ny hamaregna. Ary anao fa maharaka anao. De même appartient. Navy nisy resaka nataonao, agnisan'ny nofinofinao izy anao tamin'ny resaka fianarana dia ho lasa mpisolovava. Dia izy ma zegny hoe fizavagna izy lasa mpisolovava anao fa ny amin'ny tontolon'ny tononkalo. Ny afaka azavainao mahakasika zay hoe mpisolovava anao. Ya, le hoe mpisolovava moa zegny, aminahy zegny antsika mpanakanto. Ny tegna marina tokony hisolo vava ny vahoaka, hisolo vava ny magnodidina ary misolo vava ny zay avy agnaty tegna koa zegny. Dia mpisolo vava izy satria amin'ny fiainana eo matetika maro zavatra hitan-tegna amin'ny zava-miseho amin'ny fiainana andavanandro izay tsy voatery iainanao izy igny nefa soratanao izy igny ary zarainao amin'olo. Dia misolo vava an'le olo anao amin'igny satria agnatin'ny situation-n'olo araika, igny anie mety tsy izy raika miaigna an'igny e, fa olo maro koa mahatsapa le izy, mety miaigna an'le izy ary raha ohatra ka anatra moa zegny zavatra zarainao dia mety afaka mandray an'le izy. Dia agnatin'izegny koa misy an'le hoe tologna, tologna zay iarahagna iarahagna atao araka ny hoe misy fotoagna matetika za anisan'ny hoe mi-défendre ny zon'ny vehivavy satria amintsika eto moa zegny igny iarahagna mahita fa mbola maro ny herisetra, maro ny ny fagnolagnana sy ny injustice jiaby zegny mahazo viavy. Dia amin'ny antegna en tant que antegna viavy, antegna manan-dray aman-dreny, managna reny, managna zandry, managna namagna viavy, dia aminahy zegny igny agnatin'ny tontolon'ny kanto io zegny mba ahafahako mandray fitenenagna, ahafahako maka adidy, maka andraikitry hoe mizara, mitariky, ndraiky hoe mangataka. Mangataka fiovagna. Ny agnatin'ny zay no anohizako izy a, azafady a, za rehefa mahita hoe olo mpagnano slam zay fizahako izy dia somary olo mafimafy saigny, rebrebelle, de marigny raha volagniko zay tsy? Tsy voatery, izy zegny fahitako ananjy igny akaka le personnalité-n'le olona fogna io, hoe anao tsy Tegna voatery somary karaha, même za zio mizaha somary karaha hitako karaha olo olo somary mafimafy loha zay. D'ailleurs koa zay mahita le look-nao azafady a, somary karaha un peu hafahafa zay, ino mety agnazavanao jiaby zay? Hafahafa, ya mety hoe bon tsy haiko na hafahafa moa na ino fivolagnana zegny fô lazaiko ananjy angamba amin'ny côté-ko izy ya miavaka donc de ino moa zegny ny namanao zegny tiako le zavatra hafahafa, ya izy volagninao zegny, za tia raha hafahafa, anao zegny kôfa hitako normal loatra karaha tsy mety aminahy igny, le mba miala hely raha igny na nataoko amina rythme zegny, rythme kôfa carré be karaha hitako tsisy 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 fafiny, tsisy fi tsy fi le izy fa le izy mba miala miala mba trad kely nefa mifangaro igny izy raha de hoe mikasika hoe rebelle rehefa hoe mpanakanto. Surtout reo mpagnano slam aby ty. Surtout mpagnano slam. Ya. Tsy de za aloha zegny tsy afaka hi-globaliser hoe slameur jiaby raha fa ny ankamaroazany ndraiky ekeko zegny matetika zegny engagé le slameur mitondra le le za le kantonanjy igny tsy tsy ten anao koa zegny tsy teniteny fahatany fogna anao agnatin'ny agnatin'ny zavatra andeha hoentinao e, fa mba hoe mitondra hafatra anao de agnatin'ny hafatra io zegny karaha hoe karaha hoe ahitavan'olo ohatra hoe rebelle rebelle satria le zavatra iainantsika ambony tany aketo anie surtout moa zegny eto Madagasikara tsy tsy milamigny e, de anao nefa tia hagnova hoe mba te hagnova zavatra te te hagnatsara zavatra de lasa karaha hoe contre an'le zavatra misy anao satria le zavatra misy tsy tsy confortable amintsika mihitsy. Mamaraparagna antsika fa ny tiako hidirana magnaraka zegny malôha hoe am'le talenta zegny ny anagnana fizahavanay izy karaha tsy de raha commercial be izy io de nefa ndraiky zegny fizahavanay izy koa anao agnisan'ny mandany fotoagna be amin'io resaka raha io, eo ny page Facebook-nao miezaka anao magnano raha de ino zegny le tanjogno raha tsy tsy commercial nefa mandany fotoagna io tsy mitovy iraka hoe mandeha couplet de misy refrain bakô vita fa tegna ny hoe ino tanjognanao ty Makojo? Question tsara mipetraka. Oa. Aminahy manokagna alôngany zegny tegna hoe ampitiavagna le raha e, tianao le izy de ataonao fa izy zany zavatra tsy tianao afa ela anao niahagna io tsy nahefa satria ataoko hoe izy aka volanao tsy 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 tegna hoe commercial le izy fa fizaragna zegny, fizaragna no tegna no tegna be agnatin'le izy de agnatin'izegny amizay le hoe tanjogno moa zegny tsy le hoe tanjogno amby volaniko amizay fa le agnisan'ny tiavako izy de araka ny teneniko teo hoe io zegny isan'ny hoe ni se permettre anahy nagnome opportunité anahy niaigna zavatra haiko tsy ho tsy niaignako mihitsy raha tsy za tagnatin'ny tagnatin'ny tontolo io. De ohatra ataoko moment hoe misy fotoagna antegna le magnano live en direct miaraka amina public. Mahatsiaro velogno zegny anao amin'ny fotoagnany regny, regninao hoe anao ndraiky stress stress hely de le le fait hitanao le misy public tonga eo le olo tegna hoe mandre le zavatra zarainao, mahatsiaro zegny anao fa misy misy sens-ny misy sens zavatra ataonao de amin'ny maha olombelogno zegny aminahy manokagna hitako hoe agnisan'ny source source hoe mamelogno za koa zegny le le raha mifamelogno zegny zay agnatin'le izy e. Fa amintsika ma- surtout ma zegny ataoko surtout amintsika Madagasikara eto resaka surtout ataoko hoe tononkalo zegny anao donc tsy koa tsy hagnano musique commerciale raha tsy de tegna hoe mahavelogno izy aketo fa iny ndraiky raha jiaby atao izy koa fa ataonao tsara izy io tsara anao hitan'olo fogna avy eo raha koa fa tsara misy lalany fogna. Marigny zay koa. Farampara fagnontania manko tsy ho lany. I rehefa hoe na any agnatin'ny réseaux sociaux nao na agnatin'ny page Facebook nao, anao ohatra tsy de tia mizara hoe ino moa tiako volagny zegny, ataontsika hoe ny lalagna tsara nandalôvagna, hoe le resaka trophée. Ino mahatonga anao tsy de werawera be karaha en fait ny monde-tsika ty ne mila azonao nefa zegny anao somary aty ambadika aty fo zay ino ino mahatonga zay? Satria zareo koa andeha magnontany anao hoe taiza aby ny lalagna nandalôvanao, mety volanao ateto tadigony alors que maro jusqu'à tagny ivelany efa nandehanany Makoajoma amin'io talenta anagnana. Ino mahatonga anao somary Tsy de misy antony be hoe magnakory fa afaka jerevagna amin'ny raha ohatra hoe olo mpagnaraka le parcours zegny mahita fogna hoe mahita an'le lalagna nandalôvagna. Ke somary tany sabaka zegny ngeza. Bon, hatreto zegny alongany ataoko hoe tany efa nandalôvagna. Ny Madagasikara moa zay fa presque nandalôvagna daholo le faritra jiaby fa nagnano tournée teto de le avy ivelany fa nandeha ta La Réunion, France, Belgique, Côte d'Ivoire de avy eo moa zegny maromaro le Éthiopie, escale sy ny tariny madinidinika hoe mety mijaly andro raiky sy ny tariny fa Hitanao zegny fa karaha zegny izy amin'ny ankapobeny. Nefa dafy nefa raha lavitra fa Nosy Be ndraiky Sainte Marie anao tagny vao escale madinidinika any toy izy. De ankoatra ny resaka hoe trophée, za matetika zegny magnano concours. Tamin'ny voalohany za nisy nagnano concours slam teto amintsika an-tanàgna eto zegny. De mba avy ni-participe tamin'ny slam national koa. De d'après an'igny amizay zegny za magnano concours, concours na dossier, concours na projet fa en ligne hoe magnerany magneran-tany zegny. De maromaro zegny hoe ny azon-tegna, maromaro ny projet nisy nanôhagna. De ankoatran'izegny amizay, anahy zegny agnatin'le tontolon'ny kanto collaboration zegny tegna isan'ny ankafiziko. Za ty eo zegny le avy aminahy fa za koa zegny mandray le avy amin'olo. Za zegny tiako le misokatra mivelatra agnatin'le izy. Volanao koa atao resaka projet aby, izy misy fotoagna hoe arakaraka le projet hoe araiky ty atao amin'ny teny vahiny sa hoe araka de dika amizay fotoana koa hoe le raha igny atao amin'ny gasy bako va teny vahiny sa hoe rehefa manoatra slam amin'ny teny vazaha anao de tonga de teny vazaha. Le technique fagnanovana azy. Izy alongany sarotro raha hoe i texte-nao teny gasy igny andeha avadiky teny français na de ataoko magnano traduction any fogna nefa mampanahirana satria ndraiky voambolagna antsika io tsisy tsisy tsy hainao ino andikana izy amin'ny raha lasa phrase lava be izy fa matetiky zegny na aloha zegny tegna ataoko alongany teny gasy fa za ndraiky magnano teny vahiny koa surtout za rehefa magnano projet ivelany regny magnano mampifangaro zegny za mampifangaro fa na ndraiky tiako fogna le mitondra ninazy zegny tsy ariako igny fa satria le olo koa ne mba mba tia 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 regny tiandray le culture hafa e. De tsara zegny rehefa anao mandeha amin'ny tany hafa zegny tsy hoe ninao ngary anao de magnano ninjare anao fa satria agnisan'ny nagnafaranjare anao ne le anao mahanao anao koa e. De na zegny efa za manoratra texte amin'ny teny hafa de tegna hoe texte soratana amin'ny teny hafa tsy hoe traduction na texte. Mialohan'ny veloma. Makoa Joma, Joma tegna agnarana anao tsy? De ino atao anasiagna hoe Makoa amin'ny agnarana endriny amizay? Naviany Makoa ty zegny tamin'ny mbola kely. Zay moa zegny telo mianadahy fa aroa zay viavy. De le via le zokiko vavy zegny izy tonga de malemy randragna sady lava ny randragna ananjy. Izy zegny karaha ohatry olo avy Tamatave. De ninahy ndraiky zegny somary ndraiky nitsipozipozy. Nitsipozipozy na kokoa tsy hainao makoa tsy hainao tsy makoa igny. De misy tonton amizay izy raiky nametany surnom zay raiky nataony Rova hely, araiky nataony Makoa hely. De za zegny le Makoa hely tagnatin'le tantara. Ke avy teo amizay rehefa nandeha moa ny naventy nagnano resaka slam de efa mila asiagna asiagna nom d'artiste hony e. De nitady boka de za nefa tsy nitady lavitra fa ety raha fa natao fa napetaka amy tegna ty fa ty fa nitazomiko de nalaiko le Makwa de le Joma nom zegny izy Joma io de avy eo moa natambako hoe Makwa Joma zegny naviana. Ah ouais. Fa amle agnarana misy hoe Tania non Tina zao izy? Tsy amelanao mihitsy. Afa tsy volaniko tsy amelanao. Agnarako jiaby zegny Joma Fidelis Tina. Tina zegny le tegna fa Makoa zegny tegna mahazatra za. Makoa na Joma. Ho an'zegny ny mpanaraka Makoa Joma managna page Facebook tsy? Yeah. Ao magnaraka afaka magnaraka raha jiaby. Zay. Yeah. Makoa Joma M A K W A fa tsy raiky le K O A. Igny matetiky mahavery olo mitady zany magnano Makoa Makoa igny tsy Makoa fa natao K W A izy Makoa Joma. Donc ho anareo zay liagna tia fantatra tia hita bebe kokoa le sanganasa zay fa na le lalagna nandalovana afaka mizaha amin'ny Facebook eo. Voilà, ho antsika jiaby zay, ho antsika mpankafy na ho antsika zay mitady fiaraha-miasa maro samihafa. Za koa mbola hianta angataka slam araiky farany za baka eo fa niavitra anao aloha ho an'ny mpankafy anao, ho an'olo zegny nagnaraka antsika Makoa Joma. Ho an'ny mpankafy aloha zegny tegna hoe misaotra betsaka anjare satria agnisan'ny hoe mahatonga za mbola eto, mahatonga za mbola agnatiny agnatin'ity tantara ty dia avy aminjareo. Raha tsisy olo nankafy, raha tsisy olo nanôgna, mety mô freraka za boka rô. Anao mizara nefa tsisy olo mandre, mety disque antegna. Fa tegna agnisan'ny isaorako fa misy tegna mpagnaraka ary tsy tapaka zay raha zarenao hitanao hoe manankavagna zegny anao na de lavitra tsy mety tsy mifankafantatra antsika fa aminahy aloha zegny tegna agnisan'ny hoe mitouché anahy le commentaire. Za tegna agnisan'ny mamaky commentaire, za tegna voavako daholo commentaire an'olo jiaby. Ah ouais. Iny ndraiky angamba mety tsy ho jiaby fa ataoko hoe 80% de miezaka mamaha zany de mety tsy tiako zegny fa amaliako ananjy fa hitako izy igny ary avy amin'ny foko zegny, avy amin'ny foko agnanaovako ananjy. De avy aminjareo mahatonga za mbola za jusqu'à zao ty ary hoe raha hisy zavatra tsara ataoko de mbola avy aminjareo fogna zegny. Dia hitanao eo zare manôgna de igny nefa ny force ho anao hagnatsara bebe kokoa le zavatra zarenao. De misaotra betsaka anare. Isaorantsika Makoa Joma nandalo teto amin'ny Point Carré izy ma zay hoe zay fa ela tadiavana izy fa nagnamia fotoagna izy afatsika ny famizara teto igny zay. De ny farany miangavy zay mba sevatsika slam araiky zegny antianao atolotsika ho an'ny mpizaha, atolotsika ho an'ny mpankafy. Yeah. Anao ny sehatra. Tsy titizantsika aby zegny. Texte araiky ty atsika moa zegny mois de février moa zegny natao hoe voalohany mpifankatia. De mba zarentsika texte araiky mikasika resaka fitiavana. Tsy atsika jiaby samy manana fitiavana. Na maro adiady na maro ny malo tagnatin'ny maro zany fidinao. Na de be ny hankano na maro ny maloka tsy ho favaliko mihitsy ianao. Na ino ny olana za tsy ola fa hifandamina tsika sy anao. De dity miaro-mongo rano sy vary ka tsy hifagnary zaho sy anao. Ambilao ho adalany saiko tsy haiko raha toka dalàna ny mety anao. Fa mibabo-pitiavana ny haiko tsy afa-sy haiko fa ilaiko marina ny fisinao. Mananamagna managna anao, manankavagna managna anao. Isan'andro irofoko tsy mety tofoko moa hasambarana managna anao. Amamianao fa karaha vadiva ao, atsika itiafa tsy lalo tsy tambaroko amin'olo na amin'ny longo anahy aniha zegny tiako hainao. Kenyana tiako regny zao tontolo hanakoako eram-paravazan-tany. Hiaraka hiaraka fa rankatia dia anao raika ihany. Tsy resy ny akiviagna ary tsy resy ny fotoagna. Ary na dia ho lavitra azy lalana io fa nantenako io tsy ho foagna. Be izy ko mbola ambony tany edy tsy misy masolo anao fô nahikona fa mety amy raha jiaby volagninao za afa magneky izy ka namitapitaka anao zegny ny atao tsy hagnano eky fô fitiavana isaorako apatsika fô tsy mpiavana ka na misy magnadala saigna zagna zankatoavana fô manga ny lanitry aza miondriky zaho fô zahavana satria fampelatagnatsika koa ilay fahasoavana fô za fa te hitetika ny ho ankilanao matetika sagnatria hanety tetika fitiavako anao aminaty tsy rendriko fa za fa te hitefy fitiavana tsy voafefy agnatin'ny fotoagna fanesesy agnaty fonao ny atao mpandresy de ny mahatsara fitiavana de ny miboaka tsy azo ilavana hevitra ataoko ny fankatoa fifampizara asoavana akeo ngialove de mbola akeko ny finiavana tsy mikamba poma fa olon-tokana anao ty avana fa za fa te hitetika ny ho ankilanao matetika sagnatria hanety tetika fitiavako anao aminaty tsy rendriko fa za fa te hitefy fitiavana tsy voafefy agnatin'ny fotoagna mifanesesy agnaty fonao ny atao mpandresy ke na maro adiady na maro ny malo. Tagnatin'ny maro za nifidinao Na dia be ny ankanina maro ny maloka Tsy ho fahavaloko mihitsy ianao Na ino ny olagna za tsy hiola Fa hifandamina antsika sy ianao Dia dity miaro mongo rano sy vary Ka tsy hifagnary zaho sy ianao. Dity miaro mongo rano sy vary tsy hifagnary za sy ianao. Izao antsika makoajoma andalo teto amin'ny Point Carré mirary soa ho anao zay dia mino zay fa magnaraka antsika mbola hiaraka eto dia izay tohizan'ny kanto maro samihafa izay. Misaotra makoajoma. Misaotra betsaka anareo, misaotra betsaka ny Point Carré izay nagnantso ary misaotra betsaka antsika mpijery. Misaotra tompoko. Misaotra antsika jiaby. Ko mbola mitempo fô ny foko Za zegny tsy resy Fa mbola miady Fa ignanakà ko mbô tsy mitôko Na iantretreky za tsy vôlo mitady Nagnana tsy dady Raha ifehagna tsy fôrogno Ke kô tsy kivy zagny Fandresegna no miandry Tsy mila mandrimandry Est-ce atao zegny tsy very maigna Ke nafoiko ny nahy jiaby niany Mba hilaminako, hifaliako Sy hiadaniko amin'ny hamaregna Fa io tsy vitan'ny menimeny Tsisy place nangotongoto Ko tianao tody milofosa Matanjaha izy ko kanosa Mifegna mameeza tegna Araho asa le nofinofy Izy koa tianao tontosa Anadriamandreny no tsipakombalahy kaza mitsipadon lakanitagna Tsojan'olobe ny raha mahery ke aombilahy mazava loha Jaro mandroso anao ngia ary koa tsy ara miviry Mazaka magnita ny fitadiavagna ny fitiavagna ny hanjary Tsy agnaty betro fa ny mandrevirevy fô asa atao be izy koa tianao lavorary Adinoa ny vintagna aza mantehatra amin'ny lahatra sy anjara Fantaro fa anao tokana tompon'andraikitra voalohany sady farany ka aza mizara tsiny amin'ny hafa Mandiniha tegna izy koa fiainanao tsy mety manjary Aza avy raha mangatak'andro fa ny fotoagna mandeha ary ny fotoagna vidiagna lafo Ka mba rikarika manafo Ko avy ny tanjogno sorogno vatagna aiko anao ty ho vantagna fa ny masoivoho mahafinaritra izy koa tianao fiadanagna anao anafosafo. Tsy ho ketraka, tsy mahakivy no taketrako Jeriko jiaby efa napetrako, za ho sambotry za mpandresy no tarigetrako Tsy ho androandry ary zatra agneky hiala megna Mandomy tratra sanabavy za miady Tsy maintsy anahy ny hamaregna.